de miresaka an'izay fanoeran'izay ianao misaotra anao aloha nanao leo autocritique amin'ny fanoerana teo fa nisy hetsika nataony ataontsika hoe fanoerana ihany koa ve omaly raha zay ny azo ilazana azy nisy ilay fanasana izay nataony PAM ary anisany hita tao izay no mahatonga ny miresaka fanoerana satria hita tao ny vondrona panorama hita tao ny vondrona tanimena ianareo otrikafo raha tsy diso toatra ny tazana tao ihany koa leo zany de fikaroham-baolana manoloana le crise misy eto Madagasikara enao nanatrika tany te antany ianao hoe tsy fantatro manahoana ny fahitanao ny zava-nisy tany fa milafiny anankiray koa de hoe tena azonao antoka ve fa lalana tena ivoahana marina amin'ny fahasairana ny firenena ny zavatra tahaka ireny omaly ireny. Ya nisy tokoa moa zany ilay fanasan'ny PAM izay fanontany saina teo zany tany sainao teo zareo vondrona anankitelo ao anatin'ilay izy. Izy moa zany rehefa tena nenona za aloha mialatsiny fa de tena tsoroko hoe diso fanantenana aloha tao anatin'ilay izy tsy manome tsiny andry zareo ny hevindry zareo mazava fa za fotsiny zany amin'ny mafoloany otrikafo satria tonga maro teny otrikafo no diso fanantenana tamin'ilay izy satria rehefa tena jerenao zany le izy amin'ny akabeany de ny hoe mila pause ilay firenena le pause zany rehefa nadiadina de hoe andolotsika iaray tantana andaminana ny fifidianana andaminana n'izao de ozy hoe tena tonga amin'le sareraka no mirezana zany tsena mora seza mora lasa zany le izy zaho tsy manakiny fa zay ny endry fa ny fahitako azy fotsiny de hoe sarotony zany ny tena satria notrikafo koa aty amsehatra ny fanoherana de isan'ny ataon'ny olona kitapo ray lay fanoherana mialatsiny aminareo fa misy aminareo samy ao anatin'ny firaisankina fa tena fitahana roa fotsiny ange le namanao amsehatra ny fanoherana sy ny vahoaka malagasy ao anatin'le izy tena mialatsiny zany miresaka am'izay satria niainga am'le famitahana kely tamin'ny etsika fotsy de mitoy am'le firaisankina sy kolektif mandraky ty ny androany tsisy ninina de izay ny zany no iresahako foana amin'ny fanoherana hoe ny ataony Andry Rajoelina sy ny ekipa nefa fantatra fa ho anotrikafo ny tena olana de itsika ty amsehatra ny fanoherana tsy manao fa tsy mifamitaka de mijery an'le zavatra maly zao de hoe ahoana moa zany no anerenao ny mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao hoe ndao ifampiresaka de ndao hiary tatana fa misy inona eto rehefa mpitondra fanjakana sy ny ekipa nge nijerenao de milamina be le Madagasikara eo zao tsika nahazo teleferika na vita autoroute 20 kilometatra anatin'le izy na ny fomba fijeriny autoroute ary tsy itovizatsika akory aloha fa de atao hoe autoroute ile izy ka ozy zany androany hoe na izy eo amin'ny toeran'ny mpitondra fanjakana ny fitantanana firenena toko de tsy maintsy misy fifandanjahan-kely na hoe rapport de force malemy de malemy ny aty amsehatry ny fanoherana am'izao fotoana zao ka tsy havita anery ny mpitondra fanjakana hanovan'izao zava-misy zao raha te hanovan'izao zany de ozy hoe zay no iresahako an'lay tena firaisakina teo za zany tsy ty le firaisakina nareo ty le resahako fa le tena hoe ao anatin'le firaisakina koa zany misy pratika politika vaovao mety mitaky génération politique vaovao ve ilay izy ao anatin'izay zany satria tena kofony ilay firenena fa ohatrany manahirana ihany hoe rehefa jerenany aty amsehatra ny fanoherana ka atambatra tsy misy antony tokony tsy ananana hery anankiray ngezabe hanovan'le zavatra misy fa matoa zay tsy tafatsangana mandraky ty ny androany ny akamaroan'ny mpanohatra tompoko de tena tsy alako tsiny mihitsy fa lasa kilalao ny mpitondra fanjakana fotsiny de lasa leo le malagasy lasa voafitaka ilay malagasy ahoana no efa no hanovana an'izay zava-misy zay de ozy andao mba hampandeferiny le tena hoe tombontsoan'ny tsirairay kajikajy politika ny tsirairay de izay zany nenay ny tsy anekenay an'levitra maly hoe andao anao médiation de andao hiary tatana zareo anao médiation tsy any ny olana andry zareo iny fa le hoe andao hiary tatana inona zany le moyen anerenao le mpitondra fanjakana hoe andao hifandinika ambony latabatra de zay le toko hoe tsy maintsy misy rapport de force io inona ny herin'ny aty amsehatra ny fanoherana anery ny mpitondra fanjakana hoe andeha ifampidinika aminy andao zany anangana hery anankiray vaovao ahafahana mifandona amreo le mifandona amresahako aloha arakevitra le izy mila olotsika mila inona ao anatin'le izy fa tsy hoe le ady totondry akorina hoe andeha ifampitoraka na ifampitifitreto tsy izay lay zavatra resahana fa raha resahanao fotsiny le mpitondra fanjakana hoe andao re mba ifampidinika andao re ifampiresaka zay tsy misy mandrarahana zany eto fa ny tantaran'ny firenena aloha de zao nanomboka 2 amby 7 atratỳ amby 7 sy 4 arivo
nampiovany zavatra teto nisy olona teny an-dalambe nanao pression tamin'izay mpitondra fanjakana ny fandimby teo zay ihany no enono reo ahoana no ananana an'izay hery zay zany no tokony ifampidiniana fa tsy hoe ozy izy ny sadaiky hoe mila miara mitantana nareo de eo tokoa de mila miara mitantana ary ny tena loza ao anatin'izy ny teneniko omaly ty de averiko eto hoe raha izany mpitondra fanjakana sahala amin'ny Andry Rajoelina de mety amiko ile kivorivory ny mpanohatra gauche droite io anakarama mpanohatra andany fotoana ifamorivory ary ho ataoko maika fenao indray ny mbola anao an'le izy so de mba tafiditra anatin'le velam-pandrika ilay mpitondra fanjakana zany tsika ka mifandany andro mifamorivory avisy havanana eo vitany ihany ny 2024 ary ny tena loza vitany ihany koa le mandaa fahatelo itoy hatramin'ny fahaefatra de izy no ifandimby eo ka zay zany ny ataoko hoe mba tsy fotoanany fandrebirebena tsony re zao ry zareo fa ndao mba tena lay firenena mijerena fa ohatran'zalo amin'ny mahafilohan'ny otrikafa matsiary menatra ihany hoe voatorabatiny ny olona izy nareo mihitsy ny mpanao politika nareo mpanohatra ny kajikajy nareo no ambony be de lasa tsy mandeha le firenena am'tindray mitoraka to izy ndao zany mba hampandeferina ndao zany mba hampandeferina fa lasa manahirana le zavatra misy ny fomba fijerin'ny vahoaka ny mpanao politika